Madame et monsieur bonjour, bienvenue sur notre chaîne, Dagu News TV. Tout de suite, voici notre analyse politique, avec notre journaliste Tonton Bay. N'oublie pas de mettre une jolie j'aime, et d'abonner à notre chaîne, Misaotsa, Tompoku. Miarahaba antsika jiaby ny tena niavanareo, longonareo Joaly. Indray no hamakafaka amintsika ny lohatenim-baovao. Nivoaka daholo tokoa mantsy ny mpamono hafa avy ao amin'ny fitondrana. Aniseho tetro ny fanambarana samihafa nataon'izy ireo hoe be ny zava-bitany ity fitondrana entin'Andriamanitra Rajoelina ity, ary maro ny vinanambarany sy nampanantenainy ka vita. Marina koa izy fa be ny mbola tsy vita, nefa ity fitondrana ity no atokisana vita izany. Ka aleo hiasa malalaka sy tsy misy fanakorontanana ny filoham-perinasa. Voateniteny ombeny anatin'ireny fanambarana ireny moa ny fihetsiketsehana ataon'ny mpanohitra tato ato, ary voalaza mihitsy fa mamboly fanakorontanana eto amin'ny firenena. Ny tsikaritra dia nivoaka avokoa ireo atoko sy fikambanana manohana ny fitondrana izao, izay atoko iverin'ny be sy maro fa tsy misy intsony na efa rava, toy ny AKFM Fanavozana, Lidera Fanily, ADN, Havana, RPSD, ny atoko maitso. Raha tsy ilaza afa-tsy ireo isika na ny atoko entin'Andriamatoa Pero Rajonarivelo sy ireo sisa tsy voatanisa, satria na ny anaran'ny atokony sy ny fikambanana entiny aza tsy fantatry ny vahoaka akory ny fisiany. Kanefa dia milahatra marobe nanodidina latabatra niaraka tamin'ny londoan'ny mpisoro ny mpanohana ny fitondrana sy nameno ny efitrano nanaovana ny valandresaka ary zareo. Ny voalohany tamin'izany fampiantsoana gazety izany moa dia fanambarana iombonam-be nataon'ireo atoko sy fikambanana mpanohana ny fitondrana ireo, izay natao tao amin'ny hotely Kolberan-Taninarenina, ka nahitana an'Andriamatoa Pero Rajonarivelo, Iasin'Andriamandrato, Lalatiana Rapotondrazafy. Nambaran'izy ireo fa ny tsy fahaiza-mitantana ataon'ny mpitondra teo aloha no mahatonga ny firenena ho toy izao, ary tsy Madagasikara irery akory no firenena sahirana amin'izao fotoana izao. Ao anatin'ny fanarenana tanteraka ny Madagasikara ny mpitondra ankehitriny, ho ihany Andriamatoa Pero Rajonarivelo mpitondra tenin'izy ireto. Fomba fiady ats'izay, ho ihany izy no mitsikera sy mampisavorovolo ny saim-bahoaka isaky ny misy fifidianana haresy eto Madagasikara. Mitabataba ny mpanohitra ho ihany izy fa misy ny alabaty tamin'ny fifidianana farany iny, kanefa dia fitarainana tsy mitombina izany hatreto. Izany hoe Andriamatoa Pero Rajonarivelo dia ao anatin'ny heny sy ny fitsarana avo, ka mahalala tsara ny ao anaty vilany. Fikasana fanonganam-pandakana sy fitadiavana tombotso manokana izao ataon'ny mpanohitra izao, ho ihany izy ka miantso ny fandrakana sy ny mpitandro filaminana hiaro izao fitondrana izao. Raha misy ikasana ho fihetsiketsehana, ho ihany izy mampanontany tena ny be sy maro, anefa izao toe-javatra izao mampanontany tena ny be sy maro ihany koa dia ity: ireto atoko manohana fitondrana ireto ve tena manana olona tokoa entin'ny atokony afaka milaza amin'ny filoham-pirenena hoe izahay atoko marobe ireto dia tena vonona hatrany anohana anao? Raha izay tokoa matso no izy dia anandrotraka kandidata amin'ireny fifidianana ny fanesy teto Madagasikara farany teo reny, ary zareo ireo mba nahita kandidana tolotra ny AKFM, ADN, ny maitso, ny RPSD sy ny any Andriamatoa Pero Rajonarivelo. Raha tsy hiteny afa-tsy ireo isika, tsy nisy na iray aza. Ireo mpanohitra lazainy fa mikasa longa-pandrakana ireo kosa dia nanana kandida marobe nanerana amin'ny Madagasikara, ary rariny sy hitsiny raha toa izy mimenomenona sy mangataka fanazavana tamin'ny osoka marobe tamin'ireny fifidianana ireny. Sa kosa ve reto atoko marobe nanao ity fanambarana teny amin'ny hotely Kolbera ity dia ireo atoko mialokaloka ao anatin'ny vondrona Irmara fotsiny, ka mba sitrany ahay mba eno farafaratsiny ny anaran'ny atokony. Ilay antsoin'ny frantsay hoe survie. Dia miomeny mpamakafaka politika mijery an'Andriamatoa Pero Rajonarivelo nanao iny fanambarana, niaraka iny nisy aza dia naneso ity mpanao politika ity mihitsy, ary nilaza fa matoa ianao mamono afo toy izao, avaravaratsy mba manana olona marobe miaraka amin'ny atokonao ao aoriananao. Fa ianao Monami Pero, na solombavam-bahoaka iray aza tsy anananao, be ny tanàna iray tsy misy, toy izany koa ny AKFM izay entin'ny Iasina Andriamandrato sy ny sisa. Dia sakinao no mijoro sy hanitaka ny filoham-pirenena. Io no efa nahavonin'ny mpitondra tany aloha. Nareo milaza fa manohana na tsy mety izao aza
ny zava-misy eto amin'ny firenena, de milaza amin'ireo pirenena foana nareo fa mety andreo matofoloha ny fitondranao ny firenena, ary zahay manohana anao. Mpamono afo sisa mba hahalalana anareo, fa raha mifoto-kevitra tsy manana intsony. Raha ny olona moa de inona fa na iray ara tsy misy intsony manaraka ny atokonareo. Izay indray no azontsika ambara no momba ny loha hevitra tery aloha. Ametsaka ny veloma vetivety ho anareo indray ny tena veloma tompo.